Miarabantsika isa tokantrano amin'izao aliny alady fa 4 ny volana jona 2024 izao ianao zay manaraka ny fahita lavitra ma-TV ao anatin'ny fandarana l'actualité hatrany ianao iresantsika ny toedraram-pirenena ireo vaovao nisongadina tamin'ity herinandro ity ao anatin'izany indrindra ny raharaha momba ny kompania mpitaterana Air Madagascar indrindra no nanasana tamin'ity androany ity Andriamatoa Iajara Elson izay tale général ny izany kompania mpitaterana izany. Miarabanao Andriamatoa tale général. Miarabanao Monsieur Franck dia miarabako ny mpijery fahita lavitra ma-TV. Eny ary fanontaniako voalohany dia iopana indrindra n'ity raharaha Air Madagascar ity satria dia nanambara ireo syndicat ny mpiasa ao amin'ny Air Madagascar fa dia anatanteraka fitokonana lehibe manomboka rapitso anatsahatra ny asan'izy ireo eo anivon'ny kompania. Ny fanontaniako voalohany dia hoe inona ny mesure ho raisin'ny direction générale manoloana n'izay hoe hetsika zay hoentin'ny syndicaliste zay satria na tiana na tsy tiana aloha dia misy fiantraikany amin'ireo olona ho taterina izay mpanjifa miezaka ny andeha hoentina amin'izany fiaramanidina izay amin'ny kompania Air Madagascar tsy eto Madagascar irery fa eny na dia avy any ivelany ary dia manjifa an'izay hoe Air Madagascar izay. Eny any misatranao amin'ilay fanontaniana satria marina fa tena miazakaza tokoa toedrarah amin'izao fotoana izao ary zavatra io zany dia efa fantatra melomelo ihany satria efa nisy ihany ny fampiresahana natao fandesan-dahatra natao miaraka tamin'ny atoko ireo londoa misorona nga ao anatin'ny zareo syndicat na délégué nitarika izao hetsika izao eny na omaly ariva omaly marina ary moa dia mbola nisy ihany koa assemblée générale izay nentahan'ny direction générale zany mba nifampitahany misarazarana sy nifampiresahana tamin'ny mpiasa mikasika no mety ho vokadratsy ny fandehanana amin'izany na fanatanterahana izany grivy izay kasain'ny sasany atao izany satria marina aloha eto amintsika fa fantatra ihany fa misy ireo tsy dia miteny loatra nefa manana heviny koa misy ireo mahay miteny izay indraindray hitady andresy lahatra amin'ny zavatra tsy marina zany indraindray dia natao koa zany izay dingan'izay aloha mba netanana ny mpiasa ny araka mbazaiko to hoe ny tsy mahamety amin'izao fotoana izao ny mbola andehanan'ny Air Madagascar ao anatin'izany grevy zany satria fantatritsika fa amin'izao fotoana izao zany dia ao anatin'ny fanatanterahana ireo drafitra fanarenana sy fanitsina ny Air Madagascar ary mahagaga moa zany rehefa misy zavatra mandeha kely na misy zavatra impoasana fantsifinjavatra fa toko manontany teny sika maninona no rehefa mihetsika kely ary ambadika ary dia misy mihetsika ihany koa atao anatin'ny Air Madagascar araka ny lazaiko tao zany efa mba manomboka manome vokatra zany ireo ataoko hoe drafitra napetraka dia ataoko hoe zavatra kely fotsiny angambany dia efa mba mety afaka ihany amin'ny fahasahiranana mety efa nandalovana hatramin'izay nefa ny mampalahelo zao dia mety ho zavatra kely fotsiny dia tsy mbadika tanteraka ary ho very tanteraka ireo ezaka izay efa natomboka izay ezaka efa natao niaraka tamin'ny mpiasa rehetrarehetra satria zany misy ireo olona izay manana tena tetika hafa manintsy mety nanakorontanana fa tsy mijanona tsony amin'izay hevitra teknika tsotrotro zao fa tena misy ambadika hafa izay mampatahotra mihitsy amin'izao toejavatra zao zany ka na izany zany ary aloha araka ny teneniko teo fa miezaka zany no fanakaiky tamin'ireo mpiasa mizara ny hevitra nanazava izay mety ho tsaotsaondresaka mandeha sy mitondra izay fanampanazavana ilaina ho an'ny mpiasa rehetrarehetra ihany koa zany dia na izany zany tsy maintsy ho jerena miaraka ihany koa amin'ny filakevim-pitantanana sy ny ataoko hoe ministera mpitantanana moa zany ny Air Madagascar ministera ny transport ny ametrahana ireo zavatra rehetra zany manomboka rapitso mba ahafahany mizotra mandeha araka ny tokony izy na dia eo ary ny ataoko hoe izay fiantsona grevy lavareny ataon'ireo syndicat sasatsasany atao anatin'ny Air Madagascar ity ambolohany dia tiako hofantarina hoe mety isy zany le hoe perturbation am'le vol
eto aloha zany dia efa mametraka fialatsiny sady amin'ny mpanjifa sy ireo mpandeha zany fa mazava loatra fa raha misy no ataoko hoe fa raha tsy mitoejavatra dia mazava loatra fa mety hisy fiporitanany ny zotra rehetrarehetra zany ka dia maneho ny fialatsiny sady ny ary Madagasikara fa araka ny lazaiko teo hoe mitady sy ametraka ny fomba rehetra zany mba hampilamina sy hampirindra ny fandehan'ny zotra rehetra raha pitso. Anisan'ny teboka anankiray le matotali général hoe tsy tafavoaka an'le hoe annexe be foana Madagasikara ny compagnie Air Madagasikara hatramin'izao aiza ho aiza nefa ny ataoko hoe dingana efa nataony direction générale sy ny hoe conseil d'administration manoloana ny olana anankiray io satria io ihany koa momba anisan'le hoe teboka ray hitakina an'le ty anisan'ny hoe teboka takiny zareo mpanao afetsiketsehana amin'ity raharaha ty. Ny annexe be moa dia hoe tsy miankina amin'ny Air Madagasikara rery fa iraisana miaraka amin'ny ataoko hoe autorité de tutelle dia ny aviation civile malagasy zany. Efa nisy niezaka ny rahana natao ary mifandrindra hatrany zany ny ACM sy ny Air Madagasikara manome ary mamena ireo atotataratasy teknika rehetrarehetra ilaina amin'ny fivoahana aingana amin'izany Air Madagasikara amin'izany annexe be zany. Mariany etoana hoe araka ny fitenin'ny sasany tsy hoe ny Air Madagasikara na ny ACM no tembola hijanona anatin'ny annexe be fa noho ny fandehan-javatra rehetra dia mbola tsy tafavoaka anatin'ny annexe be aloha Air Madagasikara sy ny ACM amin'izao fotoana izao na dia eo ary ny fihaonana farany izay efa natao tany Bruxelles tamin'ny volana aprily farany teo izay nahitany zareo ny ataoko hoe ezaka lehibe efa vita zany raha ataoko hoe ampiarina amin'izay efa hoe atotataratasy nisy taloha kanefa moa ny autorité de Bruxelles zany ny sécurité ny comité de sécurité zany dia rafitra anankiray maly eo teny izy io nataoko hoe maika ohatran'inona ny Air Madagasikara sy ny ACM izy ihany zany no afaka manapaka satria tsy maintsy mbola misy ataoko hoe audit préalable zany tsy maintsy ataony atao hoe ahafahana mijery izay tena voasoratra amin'ny malagasy sy ny tena misy sur le terrain zany dia miandry an'izay fisian'izay audit zay zany ny Air Madagasikara sy ny ACM izay ry zareo vao afaka ametraka fanapahan-kevitra vaovao ny amin'ny fialana na tsy fialan'ny Air Madagasikara ka entina zany lasa resa be izy io satria ohatran'ny Amerikana tsy hoe itsika no tsy te hialao fa misy lamina izy io ary miandry an'izay fanatanterahana amin'izay audit zay zany tsika dia mety toy ny annexe be. Teboka ray zay teboka anankiray manaraka ihany koa ty resaka hoe nouvelle acquisition na fiaramanidina zany hoe fahazahoan'ny Air Madagasikara nreto fiaramanidina vaovao ATR 72 anisan'ny hoe ny farany eo amin'ny tsena iraisam-pirenena moa ireo azon'ny compagnie Air Madagasikara ireo avy ihany koa ny Boeing raha tsy diso Boeing 737 vaovao raha ny fanazavana metin'ny syndicaliste dia hoe misy ireo fiaramanidina ATR taloha amin'ny Air Madagasikara namidy ary dia miverina ho fain'ny Air Madagasikara indray nefa ny efa namidy mitombona ve zay fanamariana zay Andriamatoa général? Io zany dia tafiditra anatin'le drafitra fanarenana lazaiko anao teo zany satria anisan'ny hoe vaindondra raha ao anatin'le drafitra moa zany dia ny fanatsarana ny sy fampitaovana amina fitaovam-piasana vaovao zany dia indrindra moa zany ny fiaramanidina satria samy efa nahita ary mahatsapa sika fa matoa Air Madagasikara tonga amin'ny toerana misy azo fampitaovana bevabe dia noho ny ireo roplanina zay nampiasaina taloha efa antitra zany ary nisy moa ireo Boeing 737 anankiroa izay efa naverina tany amin'ny tompony raha nofanana nandritra ny fotoana maromaro dia miditra anatin'le dikana fanavozana sy fanatsarana ny lafiny eo amin'ny fiaramanidina zany ny Air Madagasikara. Mazava loatra moa zany fa hoe ny mba hananana fiaramanidina vaovao sy manara-penitra manaja mitoetrandro manaja mitovitovy amin'izay hoentina mifaninana amin'ireo kompania manodidina zany natao raha tsy laza manokana fa tsy hoe ATR satria ATR sy Boeing zany no
ataoko hoe safidy nataon'ny ary Madagasikara satria efa nalefa mba nodiniany teknisiany natao anatiny zay dia fantatra fa roa ny efa nanany ary Madagasikara traika efa hatramin'izay ary eo ihany koa raha mbola tsy laza fa tsy ao anatin'ny tianexa be tia no nekely ny Union Européenne zany fa hoe raha mijanona amin'ireo tipana aeroplanina Boeing na ATR reo nareo zany dia tsy hisy olana ny fivezivezenareo ao anatin'ny espace européen zany raha ilaza tsy laza fa tsy ohatrany hoe la réunion Somayotte fotsiny tsika zany izay zany mahatonga an'le hoe marina fa hoe misy aeroplanina any ary Madagasikara zao ohatrany hoe antitra izy zao androany mbola ampiasaina mbola hofaina fa afaka roa taona dia efa mivadika aeroplanina vaovao indray reo ary efa misy moa zany araka le fahitantsika iniditra reny ny anakiroa vaovao dia amin'izay zany mba manana ataoko hoe aeroplanina mora vaovao foana ary Madagasikara na tsy hoe vaovao ary fa mba tsy le antitra loatra zany mazava loatra tsinona fa raha aeroplanina vaovao tsy antitra loatra zany eo amin'ny consommation na carburant zany dia fahitantsika fa samy hafa izy satria nouvelle génération eo koa zany eo amin'ny fikojakojana an'le fiaramanidina misy ataoko hoe économie be azo an'izay satria elaela kokoa zany le fréquence an'le fikojakojana amin'ny mahavaovao azy ohatrany tomobile vaovao raha mividy tomobile vaovao dia ao anatin'ny 10 taona tsy mila mandalo visite technique zany totohatran'izay ihany koa ny fiaramanidina zany dia zany rehetrarehetra zany zany mba hanatsarana ilay kalitao sy mba eo amin'ilay hoe coût économique d'exploitation zany mba fijerenan'izay rehetrarehetra zay ary azadiny ihany koa fa nakanan'ireo ATR reo koa zany aloha dia fantatritsika fa marina hoe mivoatra ny toetrandro ny fotodrafitrasa rehetra ny aéroport aneriana fa amin'izao fotoana izao aloha zany dia ireo aeroplan ireo no afaka mipetraka sy manidina amin'ny zay zavatra aéroport rehetra misy eto Madagasikara ny Boeing moa azontsika lazaina ihany iny rehefa avy eo raha ohatra ka ilaina fa zay zany nanisany hoe natonga ny safidy an'ireny rehefa tsy misy moa le zavatra menomenona ny fitarika sasany ataoko ao anatin'ny syndicat rehefa misy le izy dia lasa problema vaovao indray le izy satria fironina daholo zay zavatra rehetra mba hampirovisaina sy hampisavorovoro ny mpiasa atao anatiny zay ngamba no fanamarinana amin'iny fotsiny zany hoe le aeroplanina vaovao reo fahintsika sa ny vaovao reo zany aloha fahintsika zao fa azo vaovao tsika amin'ny 2017 ihany koa dia ireo totareo averintsika inarty momba tia hoe raha raikitra moa zany le hoe grève mety isy ny perturbation anareo zao mety ohatriny isan'andro ny manque gagné ny ary Madagasikara manoloana an'izay hoe mety fikorotana ny zotram-piaramanidina zay raha tsy jery fotsiny mety hoe vola tsy miditra zany aloha dia raha ny ary Madagasikara raha mba hoe nanenjika atao hoe azo recette ao anatin'ny herintaona ny hoe 200 millions de dollars anoany ohatra zany dia hitanao fa ao anatin'ny ray andro zany zay dia efa mitetina eo amin'ny 500 000 dollars eo zany ny ataoko hoe vola tsy miditra raha ohatra ka tena tonga amin'izay grève zay no mbola hoe hita mivantana ohatran'izao fa ao anatin'izay mbola misy avy eo ireo olitra tsy maintsy atao amin'ireo mpandeha sasatsasany satria tsy voatery hoe ary Madagasikara ihany mizotra nalainy fa mety nitoy amin'ny zotra hafa izy mety tsy tonga dia eo amin'izy dia afaka ao alefa rehefa hoe ataontsika hoe reprotégena raha réacheminéna mety hiesany koa zany ireo saran'ny hôtely sasatsasany aloha aminy misy ireo pénalité maromaro satria fantatritsika fa raha passager européen zany raha tsy mahita solution eo ny eo ianao dia misy ataoko hoe compensation na olitra tsy maintsy alohanao hatrany amin'ny 600 € tsy raray avy any akoatra ny firamborsena zany ilay vidin'le tapakilan'le olona dia misy an'izay zavatra zay tsy maintsy jerena ka arakaraka nisan'ny passager zany ny aben'ny olitra tsy maintsy aloha dia mazava loatra fa ny toe-karenan'ny ary Madagasikara amin'izao fotoana izao dia tsy afaka naika an'izany fisiny zany hoe misy grève atao hoe lava reny illimité moa fitendry zareo azy fa na dia ndray andro fotsiny na tapaka andro fotsiny ary zany dia fa tena hoe mampidi-doza amin'ny ary Madagasikara ary azadiny fa marina hoe ary Madagasikara io fa maro ihany koa zany ireo fianakaviana miaina ao anatin'ny ary Madagasikara raha tsy ny fianakaviana ato anatin'ny ary Madagasikara fa ankoatran'izay maro koa ireo sehatrasa
mpamokarana izay miara-miasa amin'ny ary Madagasikara io izay mifaty ihany koa zany raha ohatra ka sanatriny zany misy na tsy maty ary fa hoe misy fikatsoana ary Madagasikara io dia mazava loatra fa hiteraka crise politika vaovao indray zany eto amin'ny firenena satria isy secteur maromaro miankina amin'ny koa zany izay voakitika ary mety arary mafy ihany koa ao anatin'izany rehetrarehetra izay. Anisan'ny teboka anisany hoe manitikitika ihany koa ty hoe resaka izy ty moa zany tsao sy any hoe iny efa namoaka an'izany ireo mpitokony sasatsasany hoe manana tetika hivarotra ny Hermady ny conseil d'administration sy nareo ny direction générale anisany mahatonga an'le hoe restructuration nefa ny zavatra atao hoe saritsary mady fotsiny le mitombona ve zay andriamako talejina manana an'izay velité zay ve nareo? Zay ngambany aloha dia tena toko tena tsipahana maro raha mihitsy ary zay no anisan'le tsao mampirorosaina ny mpiasa zany satria matoa araka ny lazaiko ny hoe natao ny drafitra asa rehetrarehetra zany fanarenana sy fanitsiana dia mba anisan'ny hoe anatsarana ny atao ny situation économique sy financière ny ary Madagasikara zany ary matoa manao investissement ohatran'izao mividy sy mbola ahafahan'ny atao hoe partenaire sasany matokony miara-miasa amin'ny Hermady dia mba manana drafitra sy planina lavitrezaka zany ny ary Madagasikara fa tsy sanatriny zany andehanao an'izay andravan'ny ary Madagasikara ary eto dia milaza aminao fa raha tonga tamin'izany angamba ny ary Madagasikara dia mety efa zavatra hafa nijerena hoe inona ny atao satria raha ny tselo ny olana no tsy misy ato amin'ny ary Madagasikara zany fa ny filakevim-pitantanana sy ny atao koa ny direction générale zany dia mitady ny fomba rehetrarehetra mba hoentina ampidinana n'izany ary Madagasikara mba hananany toerana misy azy ihany zany ary hatreto angambany dia mandainga izay mpiasa milaza fa hoe natao anatin'ny fahasahiranana tanteraka ary mankitrokitroka ary ataoko hoe ary Madagasikara tamin'isy azy tsy mbola misy eritreritra hoe anena ny isan'ny mpiasa na koa hoe nanapaka ny karama mpiasa fa sahirana ny ary Madagasikara mitady foana ny fomba rehetrarehetra ary zany ary moa dia lasa ohatrany hoe fahadisoana indray eo anatrihan'ireo syndicat sasatsasany satria misy ohatrany hoe mba nafahananao an'izay dia ohatrany misy zavatra sasany tsy voaray andry zareo hoe zany eny dia lasa nanaovana basy itifirana indray zany aloha ka zay nataoko hoe diso tanteraka ny fieritreretana an'izany fa ary Madagasikara zany dia mametraka anazy levelo na hoe fanohitra fampivelarana ny Madagasikara amin'ny lafiny économique sy touristique dia mametraka ny fomba rehetrarehetra miara-mientana miaraka amin'ny mpiasa miara-metaka amin'ireo tompon'antoka rehetra mba hipetrahany ary Madagasikara sy hivelarany eo amin'izay sehatrasa misy azy zay tsy haritra fotsiny hoe fireo no parany fitondram-panjakana ny fanjakana malagasy ao anatin'ny kompania ary Madagasikara. Ny ary Madagasikara moa zany dia manana tutelle anankiroa hatreto zany ataoko hoe ny tutelle technique moa zany dia ministèren'ny transport ary ny tutelle financière moa zany dia ministèren'ny finance moa zany satria à travers ny direction générale amin'ny transport mazava loatra zany fa ny fanjakana zany no ataoko hoe tompony mipetrabola be indrindra ao amin'ny ary Madagasikara ary sady azo atao ihany koa pouvoir public ao anatin'ny ary Madagasikara satria efa mahatratra hatramin'ny 90% zany ny ataoko hoe mipetrabola amin'ny fanjakana ao anatiny ary akoatran'ny fanjakana misy koa ireo orinasa fanjakana izay miahiahy foana matetika ary tsy maintsy mba manontany fandehanjavatra raha tsy ilaza fa tsy miaro fotsiny zany izay koa manana petrabola mavesabesatra ihany koa anatin'ny ary Madagasikara ka io zany tika mitondra fanamarinana amin'ireo izay milaza fa hoe misy miditriditra be loatra ny fanjakana ao anatin'ny fitantanana na fizotran'ny ary Madagasikara mazava loatra fa rehefa misy tetikasa vaovao na fampitaovana dia tsy maintsy fampiarana amin'ny fanjakana ihany zay sa araka ny teneniko hoe izy no tompo amin'ny petrabola be indrindra ao anatin'ny ary Madagasikara dia mazava loatra zany fa misy ny fiaraha-miasa matetika miaraka amin'ny fanjakana sy ny ary Madagasikara. Tiako ohatra ny tsikaritra rehefa mandinika an'le hoe ireo zay ataoko hoe mitarika ny fitokonana fa misy ihany koa ireo hoe tsy dia makasitraka an'le fitokonana misy ve fitarainana tonga an'izy ireny eny anivon'ny direction générale amin'izao fotoana izao?
raha ikasika le fitokonana manokana moa zany dia zay moa natonga anay hoe nanatotosa ilay assemblée générale ary tao anatin'izany assemblée générale zany misy ary mampiasa sasany nametra-panontaniana izay aloha zareo dia tsy mba malala koa hoe inona moa le tena antony tokonanareo fa dia ohatrany maheno fotsiny zay ny tsefatsefanena isy tokona ono tiako tenenina zany hoe misy ireo mpiasa sasany izay tsy malala velively ny tena hoe antony sy votoantony fitokonana misy kosa hoe mazava loatra reo zany izay efa tena hoe vonona hitarika an'izany amin'ny fomba rehetrarehetra sy atongavana amin'izay fampikatsona rehetra ny tiako ambara aminao dia anisan'ny hoe antony aveo mba atao hoe nahatonga ny fitokonana ny hoe misy sasatsasany amin'ireo mpitarika délégué na syndicat ao anatiny zany mandalo conseil de discipline amin'izao fotoana izao mazava loatra moa zany fa mety hoe ny analan'izay no anisan'ny hoe nahatonga azy ny etsiketsika kanefa moa rehefa tena mandeha ny fanazavana sy ny discussion rehetra tao anatin'le assemblée générale dia mazava be fa ny tena ataoko hoe mobile n'ireo mpitarika ary ny tena mpitarika misy tena mavaivay mihitsy ao anatiny dia nataony mazava tsara fa tsy dia any amin'ny analana misy azy miantona aminay na ny tsy analana azy ny zava-dehibe fa ny analana nareo eo amin'ny toeranareo izay mpitondra amin'izao fotoana izao satria zany tsy mahavita azy ny mpitondra ary betsaka loatra araka le niteneniko teo nohatrany hoe fitsavatsabahan'ny fanjakana ao anatin'ny fitantanana ny Air Madagasikara ka zay no lazaiko anao hoe efa mihoatra ny ataoko hoe dimension technique zany ty resaka ty ary zay ngamba nohatrany hoe tia nampitaina ny mpiasa mba hanana tsara fijery mahitsy ao anatin'le izy fa tsy sanatria ho taritaritiny olona amina fa ino moa zany fiantsina maromaro izay mazava loatra averika any manaiky koa ny direction générale fa misy ny mbola zavatra tsy efa na tsy vita miezaka manao an'izany misy kosa nefa ireo zavatra efa azo tsapahitana na maromaro afaka manamarina izany na mpiasa na ny manodidina kanefa moa zany dia mampalahelo fa dia lana ny ataoko hoe le énergie négative zany ny ataoko hoe ny androm-piainan'ireo mpitarika sasatsasany ao anatiny ary ny tena mampalahelo dia ny hitarika ny olona any amin'ny grevy izay andrava tanteraka ny Air Madagasikara no zavatra tedalina ny avotsiny moa zany tiako atao raha toa ireo olo ireo zany te hitondra eo amin'ny Air Madagasikara tokony manao fomba madio rehetrarehetra tongavany eo toerana hifandroasany eo fa tsy manala ny olona eo sy manala ny mpiasa sasany eo amin'le izy fa rehefa ohatra ka tsy mety aminy zareo ny atao amin'ny Air Madagasikara na menatra ry zareo na malailay dia angamba metimety aminy koa mba ohatrany hoe mialapo izy raha ohatra ka zavatra tsy mety aminy dia any akafa izy zany mba manokatra ho anazy dia izy ny patron tena fa eto moa zany lasa tady hifangaro zany le zavatra satria za tsy mahatale général tsy afaka isekiseko na iambo hoe za mahay mitondra roaplanina fa ohatrany mba mampalahelo any hoe mpitondra roaplanina afaka ilaza fa mahay mitondra ny Air Madagasikara zay fotsiny ohatrany hoe angamba tsy ampifangarona ny asa fa samy manany ny asany atao anatin'ny kompania dia mba miezaka samy mampandrosony anazy Madagasikara moa amin'izao fotoana no lehibe ny Ilvani zany hoe lehibe n'ireo nosy rahavavy izay hoe présidence tournante moa amin'io ireo nosy rahavavy manodidina eo anatin'ny Océane Indiana ka misy ireo ataoko hoe akory soniavin'ny Madagasikara sy ny Air Madagasikara ireo compagnie mpitaterana sasany ihany koa mety ho remise en cause ve reny no ty raharaha izay mahazo ny Air Madagasikara ty ary mety hoe misy impact ihany ve zao ataoko hoe grève mandeha zao manoloana an'izay responsabilité ny Madagasikara eo anatin'ity Ilvani ety olona zay fotoa misy fivanjavatra ve le izy sa tena misy olona mihitsy zany mikitikitika zay zavatra efa vita na manimba zay zavatra efa vita satria marina loatra zay lazainao zay fa atoato zany amin'ny 18 juin zao dia ho atao amin'ny fomba officialy ny fanaovan-tsonia ilay ataoko hoe alliance avania izay ifandraisan'ireo compagnie rehetra eto amin'ny nosy ny Océane Indiana mba hanatsarana bebe kokoa ny fifandraisana misy eo amin'ireo compagnie mpitaterana ireo zany atao hoe mba hisy ny synergie bebe kokoa sy hanatsarana ihany koa ny tambazotra misy eto amin'ny faritry ny Océane Indiana
zava-dehibe tokoa izy io tsy hoe marina eo mitombony ho azy ny ery Madagasikara ao anatin'le izy fa ataoko hoe akory politika ihany koa izy io ho an'ny fitondram-panjakana zany satria ao anatin'ny cadre-ny COI no anaovana azy ary ataoko hoe tena important zany ny fisiny zavatra io nefa moa amin'izao fitsikitsihana izao zany dia ohatran'ny mampatahotahotra any fa zay moa ataoko hoe miezaka moa zany ny ery Madagasikara miezaka ny fitondram-panjakana koa mba ampitonya ny ireo mpiasa sy ireo izay mpitokona angambany araka mba isina izay zavatra zay andeha araka ny tokony izy ary aza dina ihany koa fa ny tena mampalona amin'izao fotoana izao dia araka raha tsy ilaza fa-tsy miezaka rehetrarehetra efa nataon'ny ery Madagasikara tao anatin'ny drafitra fanitsiana sy fanarenana zany dia hiditra ao anatin'ny haute saison koa zany ny ery Madagasikara zao avy daholo ireo touriste rehetrarehetra misy ireo événement maromaro festival de baleine etc eto ny ery Madagasikara dia efa nampiakatra mizotra mankany Europa indimy isan-kerinandro satria efa ho avy zany le touriste rehetrarehetra dia atao an'izay fihetsiketsehana rehetrarehetra mba handravana an'izay zavatra rehetrarehetra zay fantatra nefa fa ny raha eo amin'ny lafiny toe-bolana zany dia amin'ny période haute saison telo volana na efa bolana anatin'ny haute saison no tena hoe mampiditra hatrany amin'ny enimpolo ka hatrany fitopolo isan-jato ny recette zany ny ery Madagasikara fa ny ambo moa dia atao hoe basse saison eo le ahitantsika le hoe tarifa somary tena latsaka be isan-karazany dia eo zany manandrako tany sasany ataoko hoe ampandoaliana sy ampikatsona tanteraka ny toetra raha misy atao Madagasikara izay mampalahelo ihany zany angamba ohatra ka jerena amin'ny fotsy miangatra le izy ka dia izay moa no mbola ampitandremana mpiasa ihany mba hijery tsara ny fambehan-javatra mitranga amin'izao fotoana izao zany mety hoe avy amin'ireo concurrent ireo le action amin'izao fotoana zao mananjy ve nareo mety misy any zany aloha satria mety amin'zareo mihitsy mikorotany ery Madagasikara atao anatiny any dia mazava loatra moa fa mandeha mivarotra n'izany fa ny ery Madagasikara mbola mifampitady araka ny fiteny atao anatiny any izay mampalahelo no toetra zavatra ohatr'izany fa ny tena fotony angambany dia izay atao anatiny any angambany mila tena mijery an'le izy satria araka ny teneniko anatao hoe avy atao anatiny aloha dia mazava loatra fa misy rangory fototry ny hafa misy rangory mandrehitra hafa mba hatongavana hoe ampikatso amin'ity orinasa mpanjakana orinasa pirenena orinasa mbahoaka ity raha izay no tenenana azy zany satria amin'ny malagasy ray manontolo izy ity fa tsy amin'ny hoe filakevim-pitantanana rery na ny direction générale rery na an'ireo mpiasan'ny ery Madagasikara rery zay moa no mahatonga amin'ny teny indray hoe milaza ireo mpitarika fitokonana fa hoe mba hiaro ny client no ataony nefa raha mijery ny fandehanjavatsika zany dia ny kesin'ny ery Madagasikara any mandovola amin'ireo onitra isan-karazany ary ireo client ery Madagasikara any tsy tonga ara-potoana amin'izay toerana tiany aleo zany noho izy noho ireo olona vaky anatiny any dia zay zany averiko eto fa tena tsy manaiky mihitsy amin'ny fanakorontanana ary joratra amin'ny farany amin'izay fomba atao rehetrarehetra mba hampitohizana ny fandehan'ny zotran'ny ery Madagasikara araka ny tokony izy zany zany hoe ohatran'ny mafinafy ny tenin'ny andriamatonta le général zany ka tiako anontaniana zany hoe mety ametraka fitoriana ve zany ny direction générale manoloana ny raharaha raha ohatra ka misy ny tsy fanaran-dalàna andray andraikitra aloha zany ny tena marina aloha satria mety hoe araka ny teneniko teo zotra aingana be ny fivoatran'ny toetra raha ny mety aingana be mizotra ny toetra raha zany tsy maintsy mandray andraikitra ny direction générale nominina zay mety hoe fiantraikan'izany avy eo zany fa dia zay fotsiny tiana tenenina amin'ireo mpiara-miasa zany mba hotona amin'ny asa nampidirina tato amin'ny ery Madagasikara itsika zany manaraka zay contrat misoniavina tokony anazy izay contrat zay satria mandaliky olon-dalana tsarotra zao ery Madagasikara ka tsy ny fisarasarahana no apitraka azy fa tsy maintsy mifombonina ny mpiasa rehetrarehetra ao anatiny zany fanontaniako manaraka ary andriamatonta le général hoe ino ary ny vahaolana hoentinareo manoloana zao hoe perturbation raha zay ny ilazana azy hoe an'ity compagnie mpitaterana malagasy ity ny vahaolana aloha fa nilazaiko anao misy le drafitrasa napetraka zany planina napetraka
aroplano ary dia efa nentina teo amin'n'ivon'ireo atao koa totom-panambaratonga hafa institution rehetrarehetra na FMI io na ohatran'izany zany izay na tsapa zany fa efa mba misy planina matipaika mipetraka mety tsy dia tena hoe tonga lafatra izy io fa mba fa misy aloha izy zany ary azo arahana ary efa hita fa mamokatra zany aloha amin'izao ka koatr'izay zany a dia ny zavatra ataony dia miezaka hatrany ny anaraka io drafitra io a fa nyzany zany araka mlazaiko ny hoe misy ihany koa zany olana anatiny ao amin'ireo zay olona pitarika sy ataoko hoe misy mitondra information diso draindray a izay lasa mampisavorivory ny mpiasa ato anatiny a dia iny koa zany a mbola anisan'ny ataoko hoe ezaka ray ingeda-be a anatsarana ny fifarasarana ato anatiny koa zany a dia anisan'ny hoe tena asa goavana rehibe tsy maintsy ataony ary Madagasikara koa zay ngaman'izany zay lavitresaka fa manoloana ny tirarahantsika eto eto zay anomboka rapitso novy ny direction générale zany anohy hatrany ny fampiresana sa dia hoe le andray andraikitra tena tapaka zany ny fifandraisana manomboka izao ny ataoko hoe dialogue aloha ngamba ny any tsy maintsy toizana raha ohatra ka fanaizana azy zany araka ny teneniko anao teo tsy maintsy mitady ny fomba rehetrarehetra aloha zany mba hahafahany ireo zotra mandeha araka ny tokony ho izy raha ohatra moa ka tena hoe ilaina dia tsy maintsy mitady fomba hafa zany aloha ahafahana hoe manohy an'izany raha ohatra moa ka tsy mety le izy araka ny tenenina teo zany tsy manakana vetively ny dialogue zay efa natao hatramin'izay fa ngamba ny tsy dia teo tonga amina hoe araka ny tenenina hoe tapaka mitady zany satria disadisana io ngamba ny tsy maintsy hita ihany ny marimaritra iraisana fa naizanina azy zany kosa nefa eto aloha zany a dia tsy azo akena kosa aloha natao hoe fampisehoana eo maso ny mpiara-miasa sasany hoe ity orinasa ity ania dia atao ohatran'ny hoe fanjakany barosana hatrenyzany izay kosa aloha dia sarotany ny direction générale amin'izay angambany fa tsy izay a ny fomba entina mpandrosoana anazy a fa mba ny antenana mba tsy ho tonga amin'izay hoe fitapahana tady zay tsy izay mihitsy aloha zany ny tena hoe eritreritray fa dia ny anainga ny mpiasa hiasa trany aloha zany no atao hoe tariketranay manomboka rapitso iny ary 10 minitra sisa no fempotoana sika ndre matota le général ngamana entiko amarana anazy hoe anomboka rapitso ilay grève ino ary ny garantie hoentin'ny direction générale ho an'ireo mpanjifa amin'ny air Madagasikara manomboka rapitso izay ny garantie ary araka nylazaiko anao teo dia miezaka ho an'ny air Madagasikara mametraka ny dispositif rehetra aloha zany hoe inona no roplanina misy eo firy no ataoko hoe effectif mety ho isy rapitso rehetrarehetra eo atreto aloha zany marina hoe misy ilay ataoko hoe fampelezana an'le hoe anoka le grève fanaizana azy zany ary dia araka ny teneniko teo tsy maintsy miara-miasa amin'ny conseil d'administration miara-miasa amin'ny organisme de tutelle technique ny air Madagasikara hijery zay fomba rehetra mba hahafahana manatanteraka ireo zotra ary raha ilaina moa ary zany dia tsy maintsy hijery ihany koa ny fomba mety raha ohatra ka hoe sanatria tena misy ny grève ary misy ny vola maromaro tsy lasa zany dia tsy maintsy mitady vahaolana amin'ireo kompania raha vavy miara-miasa eto lailay zany amin'ny ahafahana mba hoeta hoe mamilivily ireo mpanjifa arak'izay toerana tokony andehanana zany fa dia hiezaka izay aloha zany hitady ny fomba rehetra mba hampandehanana ireo zotra araka ny tokony izy zany fa dia naizana zany ary tsy maintsy manome vaovao atsika ihany zany amin'ny fizotran'ny fandehan-javatra rapitso dia tsy maintsy misy ihany ireo point de contact ahafahan'ireo mpanjifa manontany ny mety ho fiovaovan'ireo zotra zany sy izay vahaolana hafa apetraky ny air Madagasikara mba ahafahany tonga any amin'izay toerana tokony andehanana zany iny ary mialohana nakatony atsika ny fandarana ndre matota le général dia omeko 3 minitra anao anomezanao ny afatra ho an'ireo mpijeritsika amin'ity androany ity sy ireo ataoko hoe mpiasan'ny compagnie air Madagasikara
hoan'ny mpijeriny araka ny fanlazaiko teo aloha dia ezaka ery Madagasikara zany mba hitazona izay engagement efa namena azy a mba ametraka ny toerany araka ny tokony mahizy azy arak'izay le hoe mba ho fanohitra ny fampandrosoana ara ekonomika sy touristika eto Madagasikara. Eny tsy mora zay a amin'ny toetra raha misy ohatrohatran'izao zany a fa dia eto zany dia mitodika manokana amin'ny mpiasa ato anatiny averika any fa mety misy ny mpiasa raha ohatra ka nitsangana ny direction vaovao sy ny fitantanana vaovao a dia angamba manantena fa hoe ao anatin'ny fotoana foy a dia isy ny fiovana maromaro a ary aingana zany ao anatin'le ekena nefa fa tsy maintsy mandeha ngosy kelikely ny zavatra rehetrarehetra misy ny ezaka efa natao efa azo tsapaitanana tsy tokony misalasalitsika amin'izay a ary efa hitatsika ihany koa zay fa nangatahako fotsiny a betsaka ihany koa ireo atao koa mpandoto rano betsaka koa izao manana tetika hafa zay indraindray tsy fantatra tsika mivantana ohatran'izao le izy ka dia ny any ny teniko fotsiny dia averika any miditra tato anatin'ny ery Madagasikara tsika nanaiky a hoe reto ny asa tokony ataoko a hiditra amin'ny asa na sarotro na mora dia ny fanajana izay zany nangatahako amin'ny mpiasa rehetrarehetra satria orinasa pirenena ho aty ery Madagasikara ty orinasa ny vahoaka ty ary manana tanjona sy mba hoe hiala ao anatin'izao fahasaranana zao ny atao fa raha sanatria mbola hisy fitokonana indray amin'izao na dia tapakandro fotsiny averika any dia ataoko hoe mandrora amin'ny tsy lany any itsika rehetrarehetra ary tsisy afaka amin'ny anipy ny ataoko hoe responsabilité hoe arian'ny anina fotsiny fa itsika rehetrarehetra atao anatiny zany dia ataoko hoe tompona andraikitra amin'izay mety hoe fikatsoana na sanatriny zany hoe tonga amina ny any tsy ho tonga amin'izany hoe sanatriny zany hoe tena ho tonga amin'ny olana migitsingitsoka mihitsy angamba ny ery Madagasikara fa dia miankina amin'ny tsika mpiasa zany no ahafahantsika manohy ny hoavin'ny ery Madagasikara. Ya, inary dia misaotra anao Andriamatoa Ajara Elson ianao no tale généralny compagnie ery Madagasikara dia misaotra anao nanaiky mivahiny tamin'ity alina ity. Dia misaotra anao koa nanaiky mitafatafana zay resaka rehetra zay zany. Ya, inary izay ihany koa no nanakatona ny fandarantsika ny tapany voalohany amin'ity androany ity a. Ianao rery ke sisa tsy manana télé eo e? Manana télé tsika. Manana canal? Dia mitovy amin'ny tsy manana ihany zany ianao. Hitan'la le baolina maty voalohany iny a. Ilay iny a sady mbola misy match raha. Kosa e, za jery ka. La télé sans canal, ce n'est pas de la télé. Télé tsy misy canal, tsy télé. Ariary araroty hatramin'ny 5 jona ray alina ariary monja ny décodeur ho an'ny abonnement amin'ny alalan'ny prélèvement bancaire manomboka amin'ny formule Evasion Plus tonga vaingana eny amin'ireo mpanjara Canal Plus sy Canal Sat. Ao anatin'ny tapany faharoany fandarana l'actualité hatrany ianao amin'izao alina izao amin'ity tapany faharoa ity kosa dia somary ompana bebe koa amin'ny toetra ara politika tsika dia nanasa n'Andriamatoa Njaka Rajaonarivelo mpahay fiarahamonina momba ny fampandrosoana avy eo amin'ny stand up tanà miarabanao Andriamatoa Njaka Rajaonarivelo. Ya dia miarabanao marika mandray ary misaotra indrindra mifandraisana ny tenanay eto amin'ity fandaharana zay anisany arahan'ny mpijery maro ity. Iresakitsika momba ny fifidianana be ny tanàna izay kasaina ho atao amin'ny faraika amin'ny 30 ny volana Jolay 2024 ho avy zao. Nisy ny toetra ara-politika teo mafimafy ny ataoko hoe ny ainan'ny malagasy ny herinandro anankiroa lasa teo iny ny alohan'ny nanapahany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny ataoko hoe didy namoany didy mpitsarana momba niny raharaha izay nikasaina nanalana ny filoham-pirenena teo amin'ny toerana iny ho anao ve mety hoe
isy fiatraikany amin'ny fifidianana ho ben'ny tanàna ho avy zao ireny toetra raha misy ireny ary raha toka hoe misy fiatraikany dia ahoana ny mety ataoko hoe izakany malagasy an'izay hoe ataoko hoe tsy fisihina fifidianana ben'ny tanàna izay. Ie nafapana tokoa aloha tato ato iny raharaha iny ary saika hoe raha misy toerana raha mbola tratran'ny fampalalam-baovao ihany na radio na fahita lavitra na ny gazety dia hitantsika fa saika ambetin-dresaka ny fiarahamonina rariny loatra zany satria zavatra mety fepetra ahatonga antsika indray ao anatina fahasarotam-piainana na tsy nivoaka tokoa ny didin'ny ACC iny ary niarahana lala ny zavatra navoakany a dia samy niarana andray lesona daholo na ny mpitorina ny torina fa ny zavatra tsy maintsy tenenina aloha dia tsy azotsika lazaina hoe iza no nandresy sy tsy nandresy tao anatin'iny fa ny vahoaka malagasy amiko no hitako hoe nandresy satria raha zao toe-javatra lazaitsika fa mbola maharefo de maharefo ange ny lafiny rehetrarehetra tao anatin'ny fivoahtsika ny titetezamety ity na ny ara-piarahamonina zany etantsika ny tsy fandripahalemana na ny ara-toekarena dia mbola hita hoe lavaka mangitsokitsoka fiteniko mihitsy raha matetika indraindray rehefa eny amin'ny olona hoe soa ihany fa mbola mora ny friperie fa raha ny fahantrana angamba nateraky n'iny fandalovan'ny tetezamety iny a dia mety ho vorokitsay no hitatsika entin'ny olona eny amin'ny arabe ka ninina mety ho antony a ny fikorotanana eo amin'ny lafiny ara-panjakana dia miteraka foana fahantrana na fikorotanana ho an'ny vahoaka zay milaza ho tsy mpanao politika nefa hiaran'ny politika ao anatiny midika an'izay a dia amiko zany hitako hoe tokony nandeha amin'ny laoniny ihany a ny mbola fipetrahan'ny filoham-pirenena eo amin'ny toerany satria alaotsika sary atsaina ange ny zavatra mety hitrangany amin'ny hoe andeha arika nanapa-kevitra ny ACC tsy nisy ny filoham-pirenena ary ny ekena ihany koa ny fandrodanana ny gouvernement dia ataontsika hoe fahabangana eo amin'ny lafin'ny institution na ny androm-panjakana zany rehetrarehetra zany zay midika fa miverina ny anaty krizy indray isika rehetrarehetra atao ahoana indray ny hiatrika an'izany zavatra rehetrarehetra zany na nytany ianao teo ny amin'ny hoe misy ifandraisany amin'ny resaka communal ve le izy amiko dia azo atao hoe ny savorivory ihany tsika tao anatin'ilay korotana teo amin'ny député sy ny filoham-pirenena fa kosa rehefa nivoaka ohatran'izay ny fanapaha-kevitry ny ACC a dia tokony toizana ny efa lamina nipetraka hatramin'izay ny fanotana ny bulletin tokana ny fanajana ny lalàna rehetrarehetra mifehy fifidianana communaly a ary indrindrindrindra ny daty izay efa nomanina amin'ny volana jolay ho avy zao dia sy tendam-potana moa ao anatin'izany rehetrarehetra zany rehefa naneo ny fahavononana hatramin'izay a dia mbola vonona foana eny fanasana triny zany ara mety mbola iovy io zany hoe efa mivonona zany hoe tokony hirosotsika fa tsy hemotra ntsony am'izay fifidianana am'raiky amin'ny telopolony volana jolay zay fotoana ntsony iverenana zany tsy fotoana tokony iverenana ntsony zao satria na ny atadio tsara ny resaka nataon'ny mpitondra fanjakana foibe sy ny senita mpandrindra dia nametraka tsara isaky ny misy kabarina fisehoana amin'ny fahita lavitra hitatsika reny fa tsy misy tokony ho antony mihitsy anemorana ny fifidianana taorina kely n'iny vo nisy n'lay hoe déchéance sy ny motion de censure ho an'ny gouvernement ka rehefa tsy naomby ary zay zavatra anankiroa zay a tsy misy mihitsy antony tokony anemorana n'io zavatra rehetrarehetra io raha tsy hoe anga ka tafiditra ao anatin'ny paipaika ny fanjakana indray ny amin'ny hoe entina andrerahana na atao hoe analefahana ny herin'ny mpifaninana manoloana ny candidat zay ataontsika hoe candidat mpanjakana dia mety ho tafiditra ao anatin'ny paipaikadiny hoe noho ny antony zao sy noho ny antony izatsy a zay mety tsy ho voamarina dia ahemotra ndray ohatra ny fifidianana zany manko fahita ihany zany ndraindray amin'ny resaka fifaninanana toy itony zany hoe nareo zany efa manasa ady hoe mety isy ny candidat mpanjakana mitindra mitoraka efa hita hatramin'izay
vao nanomboka mihitsy ny ataontsika hoe fampilazana amin'ny vahoaka fa iantomboka ny communaly dia efa hita fa mazava tsara mihitsy hoe iza no candidat atolotry ny antoko avy ao amin'ny fitondrana ny SVM ary mazava ho azy fa efa manana endrika toanan'ny fanjakana izy ankehitriny profon'izany ohatra raha tsy de mazava eto amintsika loatra ny lalàna mifehy antsona hoe pré-campagne dia anisan'ny taratra tao anatin'izany ny candidat mpanjakana fa hita amin'izao télé etsero hita manao fanambarana gazety dia zay moa somary anaovana fanamariana kely raha nanao an'izany ny candidat mpanjakana ohatrany tsy nisy ataontsika hoe tsikerana fampiantsona teny amin'ny senita fa nisy candidat anankiray zay mpifaninana malagasy toantsika ihany nanao nitovitovy tamin'izany fa tsy nangatakandro fa teo ny eo de voantso ary zay moa no natonga ny stand up tana nanatona mihitsy ny senita tamin'izany hoe inona marina no azo atao sy tsy azo atao amin'ity pré-campagne ity satria lasan'ny candidat no ohatra ny fampitady any anatin'ny quartier ihany ka de tsara ihany moa fa efa nisy ny fanazavany nataon'ny senita fa mbola taratra ihany ny fangalarana départ angany azo itenenana azy fa zay mbola tokony anaovana antso avo ihany hoe aoka re tompoko mba ho anatin'ny ara-dalàna tanteraka ny fomba anaovantsika n'izany communal zany satria raha ataontsika hoe de zao itsika de efa mifaninana ao anatina tsy ara-dalàna de mazava ho azy zany ny fitondrana n'lay renivohitra Tananarivo rehefa avy eo dia ao anatiny tsy fanarahan-dalàna sy tsy fifanajana zay mety hiteraka tsy firaisankina ho amin'ny samy malagasy. Ianao sociologue de développement zany hoe mahay mandalina zany hoe fiarahamonina momba ny fampandrosoana zany inona ny mahatonga antsika malagasy hatramin'izao inona ny takin'ny ty firenentsika ty irosotsika am'izay hoe fampandrosoana tena izy tsara fipetraka zany fanontanianao zany ary amiko tsy za rery no mitondra ny titre hoe mpahay fiarahamonina sy fampandrosoana na ataontsika hoe ny olon-tsotra ara dia tokony manana didy hevitra ny amin'izany hoe fampandrosoana ho an'ity fireneny ity zany ny anisan'ny tsy mampandroso dia zao politika sy fomba fanaovantsika politika izao rehefa zoina ny tantaram-pirenena tsy eritreritra tsika ny tany amin'ny fanjanahantany zay efa anisan'ny loharano na tonga ny fikorosoana fahana dia misy fomba fiteny hoe le poids de l'histoire ny ataontsika hoe farasisa napetraka ny tantara amin'ny lafiny ilany no tena anisan'ny mitondratsika atao anatiny ity lavaka mangetsoketsoka ity zany hoe misy fifampandimbiasana eo amin'ny fitondrana ho an'ny mitondra androany raha ataontsika hoe voaongana na nataontsika hoe tsy ny fidin'ny vahoaka intsony izy ka tsy tafapetraka eo amin'ny fahefana dia lasa manana lolo-po lasa manana kindro-toana ho an'ilay mandimby azy rehefa avy eo dia ilay nandimby azy rehefa avy eo indray rehefa tsy tafapetraka eo fa misy ataontsika hoe nahasolo azy teo na tamin'ny alalan'ny fifidianana na fanonganana dia tsy mety fa manana ambo-po te ampitrotra an'izay ambo-po azy manokan'izay akan'ilay fahefana anika ny fomba fakana fahefana eto amintsika dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny gidragidra ka rehefa tafiditra ao anatina gidragidra ny fakana fahefana dia mazava ho azy zay le miteraka krizy isan-karazany dia ny fandovana sy lasa ohatrany hoe fomba fakana fahefana ny fanaovana botongerona dia mazava ho azy lojika mihitsy zany botongerona ny akana fahefana dia miteraka ny fikorotanana rehetrarehetra eo amin'ny lamina tokony hitondra ny amin'ny fampandrosoany ny fiainan'ny vahoaka tsy mandeha amin'ny tokony ho izy ny famatsim-bola rehefa ataontsika hoe mandalo tetezamita isika dia misy fahabangana fahefana tsy tody ary tsy mipaka any amin'ny androm-panjakana any ambany rehetrarehetra any zany hoe ny contrôle de l'état zany tsy mipetraka amin'ny tokony ho izy anika manjaka ny kolikoly isan-karazany eo indrindra lay fidiran'ilay kolikoly amin'ity raharaha-pireneny ity ny tena zava-doza raha mpifandraisitsika zao le trangany seo teo miresaka 1 milliard iny za tsy ilaza hoe marina iny sa tsy marina fa matetika ny zavatra toy ireny de ohatran'izao misy ampahan'olona na ataontsika hoe mpahandraharaha na antoko politika na ataontsika hoe manam-pahefana mahazo vahana rehefa fa tafiditra ao anatina fikorotanana ny firenena ankiray na tetezamita ka raha ampifandraisitsika ny hoe marina ary fa
natao indrindrindrindra anakorontanany iny vola iny dia nidikan'izay tsy adaly izy ka amatsy an'ireny zavatra reny fa fantany fa rahatody any amin'izay fanakorontanany iny vola iny a dia mionitra ho roapolo eny iny rehefa avy eo. Teratany malagasy any miteny eto ary miantso manokana an'ireo voaroiroy tao anatiny raha marina tokoa fa nadiadiana ny anampirofan'izany fa iretsy teratany karana no anisany tena namatsy volan'ireny dia tady dio fa efa nisy tantara ny ainan'ireny teto. Saola ho tezitra ny vahoaka ka ho tonga amin'ireny antsoina hoe OPK ireny. Saola ho tezitra ny vahoaka ka ho tonga hatrany amin'ny fandoroana fananana. Ary isika vahoaka koa tokony ahay tsara ijoro amin'ny maha-olom-pirenena ny aminy hoe rehefa hita fa zavatra tsy mahomby a na mapara ianao na atime ianao na HVM ianao a tokony miray feo miaraka amin'ny teny hoe raha zany toe-javatra zany tokoa tsy mampandroso atsika andao hiaraka hanandra-peo hoeniny mpitondra hoe tsy mety kosa zany zavatra rehetrarehetra zany ao anatin'ilay izy. Zay no anisan'ny tena fototra mahatonga atsika tsy mandroso ao anatin'izany. Ny politika ny loha laharana mahatonga an'io ikorosofahana. Ary ny zava-doza dia zao ny mpanao politika angery vahoaka malagasy raha mahatsikaritra isika rehetrarehetra dia ohatrany miady dia tena mifandrafy mihitsy ry zareo fitazantsika azy fa rehefa miafina ao ambadiky rideau ao a mahay mifampibitsibitsika. Zay zany marina fa mitoetsy anentina manao politika tsy misy ny lolo-po raha ny tena izy satria hevitra ny miady fa saingy isika vahoaka ery kosa mahita an'ilay izy a dia tena maka anjorony mihitsy hoe za rehefa mapary dia any amin'ny tsinay maintiko, za rehefa tinima dia any amin'ny tsinay maintiko. Ka raha ndraindray mety mahita fotoana anehoana hevitra dia mila ifamely totondro mihitsy raha isika vahoaka fa nefa rehefa izy mpitarika politika no miresaka tena mahay mifandamina. Zay zany tokony ho fantatsika vahoaka zay zavatra rehetrarehetra zay ao anatin'ity resaka fanaovana politika ity. Zany hoe ilaina mihitsy zany ny hoe fanovana fomba fanao politika eto Madagasikara. Tena zay raha tafavoaka tsika zay a isika tsy hitady hoe iza ny manam-pahaizana indrindra eto amin'ity firenena ity ka amin'ny alalan'izany fahaizana entiny zany no ahafahana mampandroso dia tsy marina zay, marina amin'ny ampahany ihany fa ny tena lakile an'izao rehetrarehetra zao dia ny fahaizana mitondra tena ao anatina fanaovana politika. Ny atsika manko ny fanaovana politika tsy mba tafiditra ao anatin'ilay hoe manana ideolojia, manana fireakevitra. Ohatra hoe ny anay a ny fomba entinay mampandroso ny ara-toekarena dia ny fampiroboroboana ny fampandrosoana eny ambanivohitra sady fireakevitra zay no misy teknika kely. Izahay a dia ny fampandraisana anjara ny vondron'olona ifotony ohatra no fototra entinay mampandroso fireakevitra zay sady teknika dia tsy tokony miovan'izay isika fa ao amin'ny assemblée zao dia hitatsika tsara mihitsy zareo tsara nge le kisarisary ao anatin'ilay izy notoanany mapara ny présidentsika dia noho ny fisangarangotana tao anatiny tao angamba na ny tsy fahaizana mandamina amin'ny resaka seza dia ny ampitsoniny dia nisy ny fisaraham-bazana nanao ny fifidianana ny antsoina hoe bureau permanent ny assemblée dia tafiditra atao daholo ohatra ny ekipa mapara rehetrarehetra. Ngasana somary ny tamatama ny ekipan'ny président amin'iny natonga an'izay rehetrarehetra zay na nentina fahatokisana loatra dia ny ampitsoniny natao zay ny alan'ireo dia ny ekipa zay manohana ny nga président no tafapetraka teo ao anatin'izay. Tsy haiko ambambolana teorina na ny ekipan'ny président na iretsy ataontsika hoe team zay milaza fa tsy manohana ny président fa miara-miasa aminy dia nampiakapeo ary nanao sony ny fanalana ny président atsika. Tsy azonao eritreretina zany amin'ny resaka fanaovana politika satria very ny vahoaka ao anatin'izany. Raha ny lalàna ny fanaovana politika dia zao eo amin'ny fahefana ianao eo amin'ny fitondrana dia misy mpanohatra eo ka tokony ho avaty amin'ny mpanohatra kokoa no ahitana an'izany hoe manao déchéance ny président sy ny gouvernement fa tsy azo eritreretina mihitsy hoe ny ekipa mpanohana mavitrika amin'ilay fitondrana no manao an'lay déchéance andravany gouvernement sy ny président.
io fifamadiobadiana io mipetraka ny lalàna hoe raha ity groupe parlementaire ity no naalany ianao a dia tsy tokony ho miova ato ianao fa azo sazina na azo atao tsy ho député tsony fa misy ianao ohatra hoe amin'ny alalan'ny maparany naalany ianao fa ianao milahatra ato amin'ilay président zay tsy mapara ahoana ny fomba sy ny taktika rehetrarehetra entinao andrindrana n'izany rehetrarehetra zany very ny olona ao anatin'izay io anika lasa fikaramana ny fanaovana politika eto amintsika zay ny tena zavatozo ka mazava ho azy ny dikany mikarama volany ao an-tsaina dia ny dikany vola izay manam-bola betsabetsaka kokoa no arahanao fa tsy le hoe inona no tombotsohan'ilay vahoaka nefa azadino fa ny député voafidy ny filoham-pirenena voafidy zany hoe raha tsisy vahoaka raha tsisy fahantrana tsy tafapetraka eo amin'ny fitondrano ianao no ny tafapetraka eo amin'ny fitondrano ianao tena ataonao tsinotsinona le vahoaka zay ny fidy ianao iza moa no manam-pirofo fa raha ataontsika hoe teny ambetindresaky ny député ny amin'ny hoe izay dia solo tena ny vahoaka fa efa mba nierany ve aloha hoe ory vahoaka anao déchéance ny président izay ekenareo ve zay manko ny lalàna démocratique amin'ny tany démocratique rehefa tena zavatra goavambe no diniana midina ifotony ny député manontany hoe ory vahoaka ahoana ny ataontsika fa misy endrika ohatran'izao tsy fahanarahan-dalàna ataon'ny filoham-pirenena ekenareo ve fa anao sonian'io iza zay solombavam-bahoaka zay ny tokony ho izy fa za minomino fa na ny député rehetrarehetra zay milaza fa tsy manara-dalàna ny eo amin'ny fitondrana anisan'ny obligation ny député angeny manao tatitra any amin'ny vahoaka ny fidy azy isaky ny mahavita session parlementaire izy fa tsy mihoatra ny ray isan-jato angamba ny mahavita an'izany zany hoe vita ny fivoriana ao amin'ny antemeram-pirenena reto avy ny zavatra tapaka atao dia midina any amin'ny tany sy any amin'ny faritra ary any amin'ny vahoaka amin'ny fidy azy izy manao tatitra amin'ny vahoaka raha tsy manao an'izay izy dia efa nandika lalàna samy nandika lalàna daholo zany reo eny ary mamaraparana ny fandarantsika zao a omeko telo ministra anao misy anao miteninao amin'ireo fijeritsika amin'ity androany ity ia ny teny farany moa dia zao hoe amin'ny maha olo-pirenena ny tena na dia mitondra n'izany hoe mpahay fiarahamonina sy fampandrosoana izany ary ny amin'ny alalan'ny stand-up tanà dia tsy amin'ny hoe fomba fiteny politika ihany no atao rehefa miakatra amin'itony sehatra televizionna itony fa ararotina indrindra ny mampita sy manentana ny olo-pirenena mba hipetraka ao anatin'izay le hoe olo-pirenena tena mahafantatra ny fiainan'ny firenena izany zavatra ny tanako anareo ry vahoaka dia izao indrindraindrindra hialaotsika ilay fisainana hoe rehefa misy tranga politika anankiray a dia mazany isika amin'teny hoe anjaran'ny mpanao politika zany fa tsy anjarantsika vahoaka fa adosoana lalina zany tompoko lasy tompoko vavy tadidio a fa ny fietezana na tsy ny fietezana io politika io na ny firindrany na tsy ny firindran'io politika io a no anisan'ny antoka mampilamina na tsy mampilamina anao zay vahoaka mametraka ny mpitondra eto amintsika eto isika mpitondra indray a dia aoka re isika anitsy ny fomba fitondrantenatsika sy ny ataontsika hoe fomba fanaovana politika eto amintsika ny rafitra parlementaire zay ohatrany naprisika ny fampiasam-bola eto amintsika ny tiako tenenina dia ny hoe lasa azo vidina isika ao amin'ny assemblée rehefa misy ny manam-bola mihoatra noho zay ny eritreretina anika tsy tafajanona ao anatin'ny fo sy ny saina ary ny fanahintsika ny amin'ny hoe olo-pirenena manana adidy a eto tya miankina amiko ny fandrosoan'ireo vahoaka malagasy analikisy ireo ka tokony ho zany ny toetsaina entitsika manao ny politika fa tsy ny paipaikady isan-karazany marina fa tsy misy tonga lafatra eto na ny andaniny na ny ankilany saingy kosa ny fananana fisainana te hifampiresaka sy fampanjakana ny rariny sy ny hitsiny zay ny tokony hompanjintsika mianakavy isika olo-pirenena dia tokony hijoro iray feo a rehefa hita fa mandindona ny fahamaizinany ny fomba fiainatsika isan'andro na antoko izy ianao na antoko izy a dia tokony izay no anjaran'ny olo-pirenena mahay mampakapeo andry ekinan'ny fampandrosoana
manome tanana ny fanjakana raha ohatra ka zavatra mety asoa ny firenena no ataon'ny fanjakana ary koa feo tsy haitoaina hery tsy haitoaina manakana ny fanjakana raha zavatra ho zavadoza ho amin'ny fiainam-bahoaka no hita fa ho ataon'ny fanjakana zay fa de makahery antsika rehetrarehetra tompoko ao anatin'izany rehetrarehetra zany a mahazo to manara-baovao fa zany ny atao hoe olo-pirenena mahazo maneho hevitra amin'ny ampanajana indrindraindrindra eny ary andriamato njaka rajonarvilo sociologue de développement avy eo amin'ny standard tana misaotranao naneky mivahiny fandarana l'actualité tamin'ity androany ity eny tompoka de makasitraka indrindra misaotra ny teknisianna ao ambony ao a fa de finafinaritra ny takalo hevitra atsika amin'ny raha lahteto misaotra indrindra tompoka eny ary zay ihany koa no etsika manakatona ny fandarana l'actualité amin'ity alahady faefatra amby folony volana jona 2024 ity ary dia manaraka manasanao hatrany anaraka hatramin'ny farany ireo fandarana izay atolotry ny fahita lavitra matv an'ity androany ity velo maro tompoko